fikambana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambana ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Faly miarahaba antsika rehetra indray tonga eto ny fotoanany manisan'andro ary dia mirary mandrakariva ny fahasoavan'ny tompo ho amintsika. Ho any amin'ny salamo fahadimbin'ny folosika. Andiny voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy no anjarantsika anio. Ny salamo fahadimbin'ny folo mihitsy zany a no vakintsika. Alohan'ny amakintsika zany a dia andeha mbola hiara-mivavaka indray isika hangataka ny tompo mba hanome antsika indray izay torohevitra tokony iainantsika avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany, mba ho fanilo ny tongontsika sy ho fanazavana ny lalantsika tokoa ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika. Amin'ny fanendren'ny tenin'Andriamanitra no anatonana indray ny seza fiandriananao, noho ny fahalalana omenao anay hanatona amin'ny finoana ny seza fiandriananao, noho Jesosy tomponay lay namaky ny lanitra ka nanokatra ny lalana ho anay. Misaotra anao zay noho zany fahamarinana izany mampitombo ny finoanay, sady indrindra indrindra mahatonga anay tsy hisalasala manatona anao. Raha misy aminay ny salasala hatramin'izay, Andriamanitro ampitomboy ny finoany ahay manatona anao tsy amin'ny fisalasalana manomboka hatramin'izao. Handinika ny teninao zay ankehitriny, mangataka ny fanahinao zahay tompo hanazava ny sainay, mba hitondra hery mpanahy vaovao anay indray ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy tomponay ray io no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Salamo fahadimbin'ny folo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Vakintsika amin'ny anaran'ny tompo izany. Jehova, iza ny toetra ao amin'ny taberna kelinao? Iza ny honina ao an-tendrombohitra ao masina, zay mandeha tsy misy tsiny ary manao zay mahitsy, sady misaintsaina ny marina ny fony, tsy manendrikendrika amin'ny lelany, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, ary tsy manao zay hafa baraka ny namany, tsy manaja ny ratsy fanahy, fa manome voninahitra ny matahotra an'i Jehovah, tsy mivadika amin'ny fianianany na dia maningitra ny tenany aza, sady tsy mampiana ny volany na mandray kolikoly anameloka ny marina. Zay mitandrina izany dia tsy mba hangozozo mandrakzay. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Ty salamo ity ry havana dia salamo nataon'i Davida, ary amin'ny soramandry eo ambony dia lazain'ny mpandinika ny soratra masina hoe nitoetra ny olona zay mahazo monina ao amin'Andriamanitra. Fahamarinana voalohany hitantsika eto dia izao: tena nangetaeta hiara-monina ao amin'i Jehovah tokoa Davida. Ny olona manko matomba mametraka fanontaniana hoe iza no oninao e, iza no tahaka an'izao e, de satria ao ambadika izany fanontaniana izany de misy etaeta hoe mba te ho aho. Ahoana ny fomba atao mba hatongavana any ananiny e? Inavy ny zavatra ilaina mba ahazahoana manao an'izaosisaosisao e? Ny olona matomba mametraka izany fanontaniana izany de satria manana faniriana izy. Finenan'Andriamanitra manko ny taberna kely sy ny tendrombohitra masina. Iza no toetra ao amin'ny taberna kelinao? Iza no onina ao amin'ny tendrombohitra ao masina mba te ho aho e?
finenanao anie zany jehova o, inona no azoko atao e? Olona manao ahoana no afaka makany? Mba mangetaheta ho any aho e, ry havana, mba manana taheta zany ve sika? Ny olona maro manko a de ny mandroaka an'andriamanitra eo amin'ny fiainana anao taony, mandroaka, tsy mila azy zahay e, tsy mila an'izany zahay e, zany jesosy nareo zany tsy ilainay zany. Roan'ny olona tsy hoety Madagasikara andriamanitra ka ataony hoe tsy mila azy zahay fa laika ny eta eto aminay. Fa davida kosa na te onina miaraka aminao amin'ny taberina kelinao aho andriamanitra, te oninao ahy e, mba te hiara-monina aminao aho. Azoko atao ve ny miara-monina aminao andriamanitra? Raha ny testamenta vaovao no anontanintsika, valiny tsotra sy mazava, eny, vonina hiara-monina amintsika andriamanitra, vonina hiara-monina amintsika Jesosy Kristy. Andinin-tsoratra masina roa ihany no entintsika manamarina izany. Ny iray Jaona 15:13, zao ny voasoratra ao amin'izany tenin'andriamanitra zany. Jaona 15:13. Raha misy ti ahy de hitandrina ny teniko izy, ary ny raiky ho ti azy, ary hankao aminy zahay ka honina ao aminy. Iza no honenany raisiny zanakary ny fanahy masina? Zay tian' Jesosy ka mitandrina ny teniny. Ary manamarina izany raha teo ny Apokalipsy 20 andrenesantsika ny tompo manao hoe, ino rehefa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona, raha misy miain'ny feoko ka mamono varavarana, dia hiditra ho aminy aho, hiara-misakafo aminy, ary izy amiko. Tsy ianao intsony amin'izao fotoana izao ry havana no maniry te hiara-monina amin'andriamanitra, fa andriamanitra mihitsy ny te hiara-monina amintsika, ka nanilaozan'i Jesosy mihitsy ny lanitra de nidina teto an-tany izy hiara-monina amintsika. Ny anarany Emanoela, andriamanitra eto amintsika. Tombontsoa lehibe anie zany, saingy averiko indray ry havana fa maro be ny olona tsy mety hiara-monina amin'i Jesosy. Satria ny an'i Jesosy manko, raha onina miaraka aminy ianao, tsy ianao no mpanjakany. Tsy ianao no mpanjakany. Satria ny hevitrao amin'ny maha olombelona anao tsy mahasoa anao zany. Ny hevitsika olombelona tsy mahasoa antsika zany. Mba mitady fiadanana ny olombelona, mitady fitsaharana ny olombelona, fa aiza no tediavana azy? Eo amin'izao tontolo izao no itadiavany azy. De ny hevitro izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao neka anjakan'ny fanahy ratsy, izao tontolo izao anjakan'ny demonia. Ary ny hevitra eto amin'izao tontolo izao, raha misy hevitra miposaka eto amin'izao tontolo izao, zato, de hoy le mpanompon'andriamanitra hoe, angamba, angamba, ny 50 ihany no hevitr'Andriamanitra. Nahoana? Satria ny hevitra zao tontolo zao de manohitra an'Andriamanitra mazana, fa ny lay mpanjaka ny maizina manko ny manjaka eto amin'izao tontolo zao. Soa ihany, soa ihany, fa manana ny baiboly isika zay mirakitra ny hevitr'Andriamanitra, mirakitra ny tenin'Andriamanitra. Ko ny olona araka ny tenin'ny tompo hoe, raha ti ahy ianareo de tandrina ny teniko, ary ny raiky ho ti anareo de ho avy zahay ka honina ao aminareo. Zany hoe ny olona zay miaino ny tenin'Andriamanitra ihany no hidiran'Andriamanitra ary honenan'Andriamanitra. Ary zany olona honenan'Andriamanitra izany, honenany raisiny zanakary ny fanahy masina no honenany fiadanana. Ka na de te azo fiadanana aza ny olona eto amin'izao tontolo zao, mitady fiadanana sy fitsarana any amin'izao tontolo zao ve izy? Tsia, hoy Jesosy hoe, ny fiadanako no omeko anareo. Tsy tahaky ny fanomeny zao tontolo zao ny fanomeko anareo. Mitady fiadanana ny olona, miantsoantso fiadanana ny olona, fa tsy mahita fiadanana izy, satria fiadanana ety ambonin'ny tany ho an'ny olona kasitrahany. Ary ny olona kasitrahany ve zay manaiky le fanomezana? Dia Kristy andrinany fiadanana izany.
nangetaheta hiara-monina amin'i Jehovah Davida. Manao ahoana isika? Manao ahoana ny hetahetanao mba te hiara-monina amin'ny Tompo ve? Te hiara-miaina amin'ny Tompo ve? Te hanjakan'ny Tompo ve? Raha izany ny marina dia ho jerentsika fa ny olona makatoa ny tenin'Andriamanitra no honenan'ny Tompo. Ary inona no anton'ny honenan'ny Tompo ao aminy? Famariana faharoa, ho modely alainy tahaka amin'ny fiarahamonina izy. Ho modely alainy tahaka eo amin'ny fiarahamonina izy. Mazava loatra ry havana, raha lazaina hoe mitoetra ao amin'ny taberna kely, raha lazaina hoe mitoetra ao amin'ny tendrombohitra masina, tsy mijanona fotsiny ao akory fa mponina ao amin'izany tendrombohitra masina zany izy. Ny fonenany dia ao amin'ny taberna kely, saingy izao tsy maintsy miala ao amin'izany toeran'izany izy amin'ny fotoana, dia mandeha miara-monina aman'olona. Fa na ny mpisorona be aza, tsy mipetraka fotsiny tao amin'ny taberna kely izy, fa tsy maintsy niara-nonina tamin'ny olona izy, ary modely ilay tahaka eo amin'ny fiarahamonina. Ny mpiara-monina amin'i Jesosy Tompo dia ny mpianany. Nefa ny mpianany lazainy hoe, ianareo anie ny fahazavan'izao tontolo izao e. Ary raha nivavaka ao ny mpianany Jesosy, ao amin'ny Jaona 17:50, ny 15:50 sy 15:50, andeha hingeovaka itsika izay voalaza amin'izany, Jaona 17:50, 15:50 sy 15:50. Vavaka natao amin'i Jesosy ao amin'ny mpianany io, dia ireo mpianany izay miara-monina aminy, ireo mpianany izay azo lazaina hoe ny fonenany dia ao amin'ny taberna kely, ny fonenany dia ao amin'ny tendrombohitry masina. Zao ny voalazan'i Jesosy ny amin'ireo mpiananireo: izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao, fa ny mba hiaro azy amin'ny ratsy. Tsy naman'izao tontolo izao izy, tahaka ahy tsy naman'izao tontolo izao. Manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Tsy ho eto amin'izao tontolo izao Jesosy Tompo, fa nametraka ny mpianany eo amin'izao tontolo izao izy. Tsy ho hitan'ny olona eo amin'izao tontolo izao Jesosy hoe iny Jesosy tahaka ny taloha tany Getsemanena, tany Kalvarina, tany Jerosalema, tany Galilia, tany amin'ny ranomasina. Tsy hahitan'izany tsony ny olona, fa Jesosy ao amin'ny mpianany, ary ny mpianany dia anjary fahazavany amin'izao tontolo izao. Dia inonavy ny toetrany eo amin'izao tontolo izao? Mandeha tsy misy tsiny izy eo amin'ny mpiarabelona aminy, mahitsy izy, misaintsaina ny marina ny fony, ti fahamarinana, tsy manendrikendrika amin'ny lelany, tsy mieritreridratsy ny namany. Fa inona ny tiny? Tsy manao izay hafabaraka ny namany izy, tsy manisy ratsy ny sakaizana izy, manome voninahitra izay matahotra an'i Jehovah izy. Tsy mivadika amin'ny fiainanana izy na manindrotra ny tenany aza hoy ny voasoratra. Tsy mampanjana bola be amin'ny namany izy, na sanatria mandray kolikoly hanameloka ny marina. Mandeha amin'ny fahamarinana, modely alainy tahaka eo amin'ny fiarahamonina. Izany ny olona mitoetra monina ao amin'ny taberna kelin'i Jehovah. Taberna kelin'i Jehovah kehitriny very havana, ny tokantranonao ry kristianinao, ny fiangonantsika ry kristianinao. Izany no fonenantsika, nefa tsy maintsy miaraka amin'ny olona eto amin'izao tontolo izao isika. Tsy maintsy, ary dia tsy maintsy ho fahazavana isika eo anoloan'ny fiarahamonina. Ary raha mijery ny tenin'i Jesosy isika ny amin'ny hoe ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao, dia hoy izy hoe tsy misy mandrehitra jiro ka mametraka azy eo ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo fanaovan-jiro izany, dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka azavy eo ny olona tahaka izany toy ny fahazavanareo, hoy ny Tompo. Eo ry havana dia mampalahelo ihany ny mieritreritra ny hoe olona mba mponina any am-piangonana ihany, olona mba mponina ao amin'ny atao hoe fimbonan'ny kristianina ihany, dia mba hapetraka ny Tompo amin'ny toerana ambony, nefa ampolina tsy connecte amin'ny courant satria tapaka, dia manjary ampolina tsy mirehatra. Izany no hita matetika ary maonena anie zany, mampalahelo anie zany. Raha misy zavatra mampalahelo dia ny mahita kristianina mandiso fanantenana ny manodidina azy. Zavatra tena mampalahelo indrindra izany. Eto ny olona monina ao amin'ny tempolin'i Jehovah,
ao amin'ny tendrombohitra masina, ao amin'ny taberina keliny. Manao ahoana ny fandehanantsika? Manao izay mahitsy eo masin'i Jehovah. Misaintsaina ny marina ny tenin'Andriamanitra anie izany. Tsy manendrikendrika amin'ny lelany, ty fanendrika andrehany ity ryhavana dia zavatra mampalahely mihitsy io amin'izao fotoana izao. Ary betsaka ny hitantsika amin'ny feongazety, tsy manamarina akory fa dia manendrikendrika, dia mampihely endrikendrika ny maro. Tsy fanaon'ny kristiana izany havako, tsy fanaon' izany. Manome voninahitra ny matahotra an'i Jehovah, izany tokony ataony fa tsy manendrikendrika na miteny ratsy, tsy anjara antsika izany. Tsy mivadika amin'ny fianianany. Mienina hoe Jesosy Tompo nampianatra any amin'ny azy mienina akory ianareo. Eto dia mampahatsiaro aho tantara marina anankiray ry havana. Misy ramatoa nigeriana anankiray, ary voantso izy ho any amin'ny fitsarana mba hanao vavolombelona. Zavatra natao nefa tao amin'ny fitsarana dia nasainy mienina izy. Tsy nety mienina izy araka ny fomba fanao tao amin'ny fitsarana. Noho ny tenin'Andriamanitra hoe azy mienina, dia nivady nilaza taminy hoe kristianina ny vadiko Tompoko, fa rehefa eniny azy dia eny, rehefa tsiny azy dia tsy. Noho io tenin'Andriamanitra io hoe aza mienina akory, fa aoka ny teninareo eny dia eny, tsia dia tsia. Zay mihoatra noho izany dia avy amin'ilay ratsy. Ary eto dia tokony andinika isika ny amin'ny hoe fianianana io. Ny kristianina Tompoko, rehefa eniny azy dia eny, rehefa tsiany azy dia tsia, fa izany lazai ny tenin'Andriamanitra. De ho sika hoe karahona ary maka ny fitsarana zany de mienina aho fa de ho sika hoe tsy hoe mienina aho miozina aho tsy Tompoko, fa manaiky aho Tompoko, fa ilaza ny marina ny fanaikinareo eny eny tsia de tsia. Ary zany fahitana ny tenin'Andriamanitra zany de azonao azavaina eo amin'ny fitsarana. Azo atao, tsy tokony atahotra ny ilazany zany amin'ny fitsarana ianao. Ary raha kristiana ianao ka entina makany ny fitsarana no ny antony samihafa, tsy fantatra na fifanendrika andren'olona anao no nandehananao any, na hosopotaka ny nahatongavanao any, na ho vavolombelona ny nahatongavanao any, rehefa tonga any ianao aoka iova ny fihetsika ao manomboka hatramin'izao. Ka raha lazo hoe mienina ve ianao, dia lazao hoe manaiky aho Tompoko, fa ilazany marina. Satria rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia. Engany izay rehetra mandre izao fampianarana izao dia hanova mihitsy ny fomba fihetsiny eo anoloan'ny fitsarana. Ary raha kristianina ianao no mpitsara mangataka aminao zahay, mba izao no mba hoteninao hoe manaiky ve ianao, fa mba aza terena ny olona anao hoe ienina ve ianao. Fa mba lazao moramora izy hoe ambaraony hoe eto amin'ny fitsarana ianao zao manaiky ve ianao, fa ilazany marina. Tsy mandidy ny mpitsara ny fisika ry havana, fa izany ny tenin'ny Tompo. Ko raha kristianina mpitsara ianao, dia aoka hampiatra ny tenin'ny Tompo, fa izany ny mahasoa ty firenentsika ity. Mandraiky olokolo koa, tsy mandraiky olokolo hanameloka ny marina. Ay, ty kolokolo ty moa dia fatramin'ny ela, ary araka ny tadidiko tamin'ny session farany tany amin'ny antenimiera-pirenena tamin'ny taona 1987 efa hatramin'ny zanjy no ny edina hevitra tany amin'ny assemblée nationale io kolokolo io. Mbola misy mandrakandro any anefa raha ny jentilisany mandray kolokoly. Tsy mahagaga zany. Ny andriamaniny anie, ny volany no andriamaniny. Tsy mahay manompo an'andriamanitra sy mamona ianareo. Raha jentilisa, raha tsy kristianina ny manompo ny vola, zavatra hitany zany. Tsy mahay manompo an'andriamanitra sy mamona ianareo, Jesosy Tompo. Fa raha kristianina kosa isika no mbola hanompo vola, ka noho ny vola dia andray kolokoly, hitondra anao makaizany volabenao io havako. Io volabe io azonao tamin'ny tsy fahamarinana io hitondra anao makaiza io, hitondra anao makaiza io. Atserovako tantara efa nambarako taminareo satria voalaza ny tantara. Alexandre le Grand lay nilaza hoe rehefa maty aho na dia empereur lehibe aza, rehefa maty aho dia avoahy ny vatapaty ny tanakoroka, laza hoe aoka isy olona hiazakazaka eo anoloan'ny vatapaty. Iantsoantso hoe Alexandre le Grand niditra teto amin'izao tontolo izao mitanjaka
miala eto amin'izao tontolo zao tsy mitondra na inona na inona. Havako, io volazonao mitsimarina io, io volazonao mikolokolo io, handatsanao io ndray androany, handatsanao io ndray androany. Fa tsy mahazo mitondra an'io miala eto ambonin'ny tany ianao, tsy mahazo. Arengane ka, tsy isika kristianina indray no mbola andray kolokolo e. Rehefa mba apetraka Andriamanitra amin'ny toerana ambony ianao, amin'ny toerana fitondrany ianao, tandremo ny kolokolo havako, tandremo hoe aoka ho amin'ny fahamarinana no azahoanao zay anananao, zay tokony ho anao, zay rariny ho anao, izay iany aoka ianina amin'izany ianao, fa tsy mitondra na inona na inona nitra teto amin'izao tontolo izao sika, ary tsy hitondra na inona na inona miala. Ko aza ny vola no anakalozanao ny satroboninahitra nomen'Andriamanitra anao dia ny fiainana mandrakzay. Fa tsy ahasoanao zany, fa raha manaraka ny tenin'Andriamanitra kosa ianao, raha mitoetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra marina kosa ianao. Izao ny fahamarinana ambarany eto hoe tsy angozohozo mandrakzay ianao. Zay mitandrina izany, tsy angozohozo mandrakzay. Tsy angozohozo hoe na inona na inona mitranga, tsy angozohozo ianao, na inona na inona fampitahorana, tsy angozohozo ianao. Rehefa mandeha amin'ny fahamarina ianao, ekena ry havana, fa mety misy tokoa olona miditra any am-ponja nefa marina ny zavatra nataony. Mety misy zany. Ko na miditra any am-ponja azy ianao nefa nandeha tamin'ny fahamarinana, tsy angozohozo ianao. Betsaka ny niditra tany am-ponja nefa nandeha tamin'ny fahamarinana. Misy ane zany, ry Paoly apôstôly ane tany, ry Sadraka Mesaka ry Abednego ane tany, ry Daniela ane tany andavaky ny liony, ry Josefa ane tany an-tranomaiziny. Fa inona ny zavatra nataony? Fahamarinana ane ny nataony nefa tafiditra tany ihany izy? Mangozohozo ve? Tsia, tsia. Zay mitandrina ny tenin'i Jehovah, tsy angozohozo mandrakzay. Nandeha tamin'ny fampielezam-peo anankiray ary havana, zao ny tenin'ilay olona anankiray any am-ponja hono izy, zao ny teniny tamin'ny vady aman-janany hoe nalefan'i Jesosy ty aho mba hitory teny aty amin'ny fonja. Izy anefa ny any am-ponja amin'io e. Ry havana, na i Paoly aza ne tany am-ponja ihany ko e, averiko indray fa na Davida aza, na i Davida aza ny sahiratsaina mafy de mafy izy e. Sadraka sy Mesaka any anaty lafaoro misy afo mirehitra, ry Daniela ho iatany andavaky ny liona, ny martiro razantsika. Ry havana, tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko io, hoy Davida amin'ny salamo fahatelo amby roapolo. Ry havana, ireo ary ny fahamarinana azontsika androany e. Nangetaheta hiara-monina tamin'i Jehovah Davida ary nanontany hoe iza no oninao, nitoetrany ve? Hitantsika mandeha tsy misy tsiny, manaja ny tenin'Andriamanitra, miaino ny tenin'Andriamanitra, ary efa miara mitoetra amin'Andriamanitra tahaka izany ianao, aza matahotra fa na inona na inona zavatra mitranga aminao, tsy iontsina ianao, aza miova. Manaova tahaka ny Josefa tany an-tranomaizina, tahaka ny Paoly, tahaka ny Sadraka sy Mesaka ry Abednego, tahaka ny Daniel, fa hain'Andriamanitra ataony maniraka ny anjely anakombona ny vavan'ny liona. Rehefa noho ny tenin'Andriamanitra no hidiranao amponja sanatria, na mahatonga anao anaty fizahantoetra mahamay, ahatonga tafiodrivotra. Efa hitantsika matetika ny amin'izany, mahatoky lay efa nanao ny teny fikasany, zay mitandrina ny tenin'Andriamanitra, tsy angozohozo mandrakzay. Ko rehefa miorina amin'ny teny fikasana ny vavaka ataonao na ny fomba fiainanao, aza matahotra, aza matahotra, aza matahotra. Fa izay mitandrina izany hono voasoratra, tsy angozohozo mandrakzay. Ivavaka isika. Andriamanitro, tsy lany amamina ny teninao, mamy ny izany teninao zany, tsara ny izany teninao zany, misaotra tompo, voninahitra ny ho anao rery, mandrakzay mandrakzay. Ampio zay tompo hiara-monina aminao, ka ny teninao ny baiko anay amin'izay ataonay rehetra, ka na iza na iza anozongozina ny finoanay, tsy iontsina zay satria ny lanitra sy ny tany no levina, fa ny teninao tompo tsy ho levina mandrakzay. Amin'ny anaranao Jesosy tomponay no anaovanay izany vavaka izany.
Amen. Thank you.